Tsy afaka namaritra ny lehibeny tamazony tafika malagasy fa voafena tsy ny fitandrona filaminana ny aloha nandritra ary taorian'ny fifidianana raha nambara ny jeneraly Saively Lalamonja Delphin androany. Ny zavatra fantatra ho izy dia efa niezaka namita ny andraikitra amatandroka ary nivozina azy izy ireo ary mbola mangataka fiara-miasa amin'ny vahoaka malagasy ihany koa ahafahana mampandry fahalemana ny tany. Araka ny fivoriana fanataonay mialoha ny fifidianana fikarakarana ny fifidianana dia nametraka izahay ny ary nanome ny karazana promesse tamin'ny vahoaka rehetrarehetra zany vahoaka malagasy rehetra hoe hiaro ny vahoaka sy mifanarana mialoha mandritra ary aorianany fifidianana. Ka ianao miteny hoe voafehy ilay izy sa tsy voafehy ngamba tsy anjarako manao ny évaluation zay zavatra fa nanao nateraka ny adidinay izahay amampitany filaminana ary niezaka hatramin'ny farany mitandrina zany filaminana zany miaro ny vahoaka sy ny mifananana. Ny angatahanay amin'ny vahoaka manontolo ary tsy mitsaratra hoe mangataka an'izay zavatra dia hoe ny fitandronan'ny filaminana dia tsy andraikitra irery. Ka mila ny tombo-tanana avy any aminareo, mila ny angom-baovao avy any aminareo ahafahany manantanteraka zany andraikitra sy asa omenana izany. Ka raha ohatra hoe mbola misy ny fisalasalana, misy ny fiahiana amin'ny fanomezana ny vaovao marina sy mitombona ahafahanay manantanteraka ny adidinay dia tsy maintsy arisarisa foana amin'ny fitandronana filaminana. Nanamafy ny jeneraly Saively Lalamonja Delphin lehibe ny tamazony tafika malagasy fa tsy manao politika ny tafika malagasy ary misy ihany koa ny rafim-pifehezana izay tsy maintsy arahany ireo miaramila sy manamboninahitra miaramila ka izay tsy manaraka izany dia tsy maintsy andraisana fepetra mifanaraka amin'izany. Tiako marihana fotsiny dia hoe ny tafika dia manana ny satany fiazy sy ny lalàna tokony arana ary fitsipika tokony ajaina amin'ny fandraisam-pitenenana amin'ny masom-bahoaka na eny amin'ireny haino manjera na gazety vakiboky rehetra zany dia ilana ny fangatahana lalana mikasika an'izay raha ohatra ka mikasika ny anona manokana ny fandraisam-pitenenana manokana rehefa tsy nahazo ny lalana dia tsy maintsy hiarany fampiarana ny fipetra mifanaraka amin'izay ataon'olona tafika malagasy. Mazava ho azy fa ny tafika malagasy dia tsy manao politika raha ohatra ka mbola miakanjo amin'izao akanjo miaramila izay rakofanay izao fa tokony ametra-pialana ataon'ivony mahatafika azy izy raha ohatra ka tianao politika. Notontosaina androany fa 9 volana Desambra taona 2024 ny famindram-pibaikona teo amin'ny jeneraly Dera Razafindravalo Manarivelo Didier izay komandy vaovao ny farim-piarovana sy filaminana ICOP na ZDS ICOP sy ny jeneraly Razafy Andrianavoary raha tsy Setrainarivo komandy aloha. Nisy moa ny lanonana tsotsotra ny famanan-danja natao tamin'izany izay nahatreny lehibe ny tamazony tafika malagasy ny komanda ny Gendarmerie Pirenena ary ny lehibe ny Emonat.